Misy Praiminisitra miaraka amin'ny fahavalo. Ny Général tsy tantsoina. Isika moa izay izay atao amin'izany e? Tsy hitako mihitsy. Tsy hitako izay atao amin'izany. Misy fotoana raha hoe Général no no nataoko no nataoko Frantsay no première instance dia za aty amin'ny cour d'appel. Dia Frantsay ary namoaka an'ilay Général. Za indray nampiditra an'ilay Général. Dia nidina an-dalambe daholo ny firenena iray manontolo. Dia hoy izy nora tamiko na zanaka miteny hoe, mama aza mivoaka intsony, aza mivoaka intsony fa vonoiko re ianao. Tonga drapeau zareo esory tao tsara io fa tsy tananao amizao tamin'ilay firenena. Koa tsy hitako hoe ze hanao an'izany. Sao nareo rehetra hoe zay vehivavy tsy mahavita fa tena tsy hitako mihitsy satria rehefa asanao dia asanao ilay izy, sarotra izany. Dia ny mandeha hoe ny hoe fanana sekoly ambony nasionaly ho an'ny fanabeazam-panjakana no dinihintsika. Fa raha miteny aho tout de suite, tout de suite eny tompoko, hojerentsika ny hoe tsy mampety azy sy ny mampety azy. Fa raha ohatra ka hoe tsy mampety azy tompoko dia vonona tanteraka mihitsy izay an ny hanavoana azy. Dia tenintsika ny fisaorana ho antsika rehetra rehetra. Ia. Aterina ny fisaorana ho antsika rehetra rehetra. Adiny iray mihoatra folo minitra teo no nifanakalozantsika hevitra teto niaraka tamin'ny. Aterina ny fisaorana ho antsika rehetra rehetra niaraka niresaka teto tao anatin'ny adiny iray sy folo minitra teo niarahana tamin'ny Vondronamben'ny Sendika CTM sy ny SSM manolotra ity vina sendikaly taona 2019 hatramin'ny 2024. Resaka fifanakalozan-kevitra iarahana amin'ireo kandida hofidiana filoham-pirenena vahinintsika teto Ramatoa Ramanoson Arlette izay laharana faha-18 ao amin'ny bileta tokana. Manatona ny teny fisaorana Ramatoa kandidaty namaly ny fanasana dia mamerina ihany koa ny fitenenana ho an'ny tompon'andraikitra voalohany ny hetsika fihaonana eto aloha apetraka amin'ny Andriamatoa Secrétaire Général Fiteny. Ny ahy dia teny fisaorana moa ny fisaorana Tompo Anna Ravany a! Misaotra indrindra ny kandida izay namaly ny antson'ny sendika. Manantena ny sendika fa dia tsy ho mandalo fotsiny izany fihaonana androany izany fa rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ianao dia ho avy izay miaraka amin'ity boky ity Toy ny niresaka aminao hoe aiza hono any amin'ny fanarasantsika fampiresahantsika teny amin'ny Hotel Anosy tamin'ny quatre octobre 2018 izay fotoana izay tsika miresaka mikasika ny fanatanterahana dia mankasitraka anao ary sy ny ekipa rehetra ary isaorantsika rehetrretra satria mbola hiditra ao amin'ny kandida manaraka isika izay hamarana ity tolo andro androany ity dia mihetsika iny azy ary isa roa telo Ha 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 oh! Misaotra betsaka tompoko. Ny ahy aloha tsy tsy sarotra tamiko satria vinanay mihitsy ity soatanareo ity. Misaotra tompoko.